Ianao ve mbola mitady piasa ao amin'ny gazety foana? Gazety ne taratasy. Sady misy soratra maromaro ao anatiny ao, misy takelaka ihany koa, dia misy sarisary maro samihafa, dia loko maderadera mahafinafinaritra. Ianao ve hoa mbola mitady piasa ao amin'ny gazety foana? Dadabenay koa zao tsy mamaky gazety. Reny foana ny andaniny volana isan'andro. Avy eo ilay gazety asipisipy miny amin'ny jardinnay eny. Fotoana hoe ireny mpivarotra mofogasy ireny dia maka fotsiny. Tena sazinao misy ny tiako tongavana fa andeha ho zavaky an'ilay izy. Hitanao ao amin'ny sitiny rapincom ane efa be dia be zao ny mitady mpiasa e. Dia sarasara kokoa ao ianao mitady mpiasa sady io sity io a azo anikasara ny rapincom ilay anaran'ny sity. Murara.com, enregistrez-vous gratuitement, publiez votre annonce gratuitement.